Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina, ny sabotsy valo jolay 2023 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny alahady sivy jolay 2023 amin'ny enina ora maraina. Hikorontana hatrany ny toetry ny andro an-dranomasina any amin'ny morontsiraka atsinanana, atsimo atsinanana ary avaratra atsinanan'ny Nosy noho ny alondrano atonony avy atsimo atsinanana sy atsimo andrefana. Hahery araka izany ny ranomasina androany zoma fito jolay hatramin'ny alahady sivy jolay maraina, eo anelanelan'ny telo hatramin'ny efatra metatra any amin'ny morontsiraka avaratra atsinanana, telo faingo efatra metatra kosa ny any an-kafa ny haavon'ny onja. Toy izao àry ny filazana fampitandremana amin'ny haavon'ny alon-drano, miloko mavo, ho an'ny morontsiraka manomboka eo amin'ny tanjon'ny Bobaomby hatrany amin'ny tanjon'ny Angotsy, miloko maitso, ho an'ny morontsiraka eo anelanelan'ny tanjon'ny Angotsy hatrany amin'ny tanjon'ny Vohimena. Entanina ny rehetra mba hanaraka ny toromarika omen'ny manampahefana isan-tokony. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjon'ny Bobaomby hatrany amin'ny tanjon'ny Angotsy, anorana malefaka. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra, ka ho 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Hahatratra 55 kilometatra isan'ora ny any avaratr'i Sambava. An'Onjabe na hahery ny ranomasina, haavon'ny onja, roa faingo dimy hatramin'ny telo faingo efatra metatra. Hisy alon-drano avy atsimo atsinanana. Tanjon'ny Angotsy hatrany Mahanoro, Anorana Mahalana, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora indraindray. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja, iray faingo sivy hatramin'ny roa faingo dimy metatra. Hisy alon-drano avy atsimo. Mahanoro hatrany Taolagnaro, anorana tandrifin-drahona ny any avaratr'i Manakara, ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora manakaiky an'i Taolagnaro. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja, roa hatramin'ny roa faingo dimy metatra, hisy alon-drano avy atsimo. Taolagnaro, hatrany amin'ny tanjon'ny Vohimena. Androana mitsitokotokona hibaliaka ny masoandro. Ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray. An'Onjabe ny ranomasina, hahery indraindray. Haavon'ny onja, roa hatramin'ny roa faingo fito metatra, hisy alon-drano avy atsimo andrefana. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjon'ny Vohimena hatrany amin'ny tanjon'ny Ankaboa, andrahona mitsitokotokona hibaliaka ny masoandro. Ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora ny maraina. Ho avy avaratra andrefana ny tolakandro ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja, iray faingo dimy hatramin'ny roa faingo efatra metatra. Tanjon'ny Ankaboa hatrany amin'ny tanjon'ny Vilanandro, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana ny maraina ka ho sivy hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana ny tolakandro ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Adin'ny-mpanonja na an'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja, iray hatramin'ny iray faingo enina metatra. Tanjon'ny Vilanandro hatrany Analalava, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray. Ho avy andrefana ny tolakandro ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Adin'ny-mpanonjy na an'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, aotra faingo valo hatramin'ny iray faingo dimy metatra. Analalava, hatrany amin'ny tanjon'ny Bobaomby. Andrahona mitsitokotokona hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ny manakaiky ny tendrony avaratra ka ho 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Hahatratra 52 kilometatra isan'ora indraindray. Hiovaova any an-kafa ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Adin'ny-mpanoza ranomasina. Hahery indraindray manakaiky ny tendrony avaratra. Haavon'ny onja, aotra faingo enina hatramin'ny iray faingo iray metatra, hahatratra roa faingo fito metatra ny any amin'ny tendrony avaratra.